Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny fandaharana mety ho toetry ny andro ary amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay mety ho toetry ny andro izay ary ho an'ny telo andro manaraka dia efa hita taratra ny oram-baratra aty amin'ny somary efa mahatratra aty amin'ny inatsahan'ny afovoantany izay oram-baratra izay ao anatin'ny telo andro manaraka. Torak'izany ihany koa dia mbola mitoetra izany aty andrefan'ny nosy sy ny afovoantany manontolo rehetrarehetra iny. Ho an'ny faritra Analamanga manokana no somary mbola orana tandrifin-drahona aloha ny tazana fa any amin'ny alakamisy sy ny zoma any kosa dia hisitraka oram-baratra tanteraka koa izay faritra Analamanga izay. Ny aty amin'ny tapany avaratry ny nosy no somary maina amin'ny ankapobeny, ny amin'ny fahatelony avaratra, ankoatra ny aty amin'ny manodidididina ny tendrony avaratra aty. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay mety ho toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia mandrahondrahona aloha ny aty amin'ny afovoan-tany, mahazo aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana aty, torak'izany ihany koa mandrahona aty amin'ny faritry Melaky sy Boeny aty ary misy tandrifindrahona kely aty amorontsiraky ny Melaky ny vao maraina. Ny ankoatr'izay moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny tolakandro, ny toetry ny andro dia ahitana oram-baratra avokoa aty amin'ny andrefan'ny nosy manontolo, ny ampovoan-tany manontolo iny. Mandrahona mety arahana tandrifindrahona ihany aty amin'ny faritra Analamanga ny takariva, somary maina aty amin'ny ampahatelon'ny avaratry ny nosy raha toa ka hisy tandrifindrahona ihany koa aty amin'ny manodidididina ny Nosy Be sy Ambanja aty. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia 27 ka hatramin'ny 28 aty amin'ny faritra afovoantany ny ambony indrindra raha toa ka 29 ka hatramin'ny 30 eo eo ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ary 32 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia mahatratra 37 degré celsius aty Maevatanàna, aty 36 aty Antsohihy ary 35 ny faritra Androy. Toy antsika indray izay toetry ny andro izay ho an'ny alakamisy kosa indray. Efa saika manerana ny nosy ny oram-baratra no tazana aty amin'ny morontsirak'i Toamasina, ny Analanjirofo ary ny atsinanan'ny faritra Sofia aty no somary maina, torak'izany ihany koa ny faritra Sava mandrahondrahona. Ny ankoatr'izay dia ahitana orana amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny alakamisy dia 25 ka hatramin'ny 26 eo eo izany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany raha toa ka 28 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 31 no mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia 36 degré celsius aty amin'ny Maevatanàna sy Antsohihy kosa no ahitantsika izay. Ny toetry ny andro any ny zoma kosa indray dia mbola mitohy ny oram-baratra manerana ny nosy, mipaka aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, eny fa ka hatraty amin'ny faritra Androy sy Anosy dia mahazo an'izay orana tandrifin-drahona arankotroka izay. Raha aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefana kosa dia ny morontsiraky ny Sofia sy Boeny mahazo dianay mahita an'izay orana tandrifin-drahona mety Arakotroka izay misy tandrifin-drahona ihany koa aty faritra Sava. Maina ny tapany atsinanan'ny faritra Sofia rehetrarehetra iny, ny aty amin'ny Alaotra ary aty amin'ny Analanjirofo sy ny morontsiraky ny Toamasina aty. Ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 hatrany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Ny maraina kosa efa manomboka mafana 17 degré celsius. Aty amorontsiraka atsinanan'ny nosy dia 27 ka hatramin'ny 30 ny ambony indrindra, 29 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia 36 degré celsius aty Maevatanàna, 35 kosa aty Antsohihy aty. Mahakasika ny tany fahalotoan'ny rivotra kosa indray ary dia nijanona ho antonony hatrany ny taly fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo. Manodidina ny fetran'ny OMS ny refy rehetra izay voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny telo andro manaraka kosa no hojerena dia vinavinaina hihatsara aloha amin'ny ankapobeny tany fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra. Izany hoe madio izany. Dia mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany. Manasa anao hatrany hanaraka fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.